raha namalala mpifaliana mandrakarivana zontsika miona toy zao indray ainy tenin'andriamanitra nasitsika ny afara tsara koa meny tompo atsika ny amofinaina ny amitian'io ity ho aminareo zay voantso amin'i Jesosy Kristy manan'Andriamanitra sady vantso ny masina ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo amen. Alakamisy 20 Mei 2022 banjinantsika ilo hevitra hoe miaso aminy ny fanamasina andeha riavana sidera sy akalaza ame voninahitra an'Andriamanitra isika. Haleloia! Mideray ianareo mpanompon'i Jehova, mideray ny anaran'i Jehova, isaora ny anaran'i Jehova hatramin'izao koa manak'izay, hatramin'ny fiposahany masoandro ka hatramin'ny filetehany no hiderana ane ny anaran'i Jehova. Avy ambony jetilisa Jehova, ambony lanitra ny voninahiny. Iza nitahakan'i Jehova Andriamantsika izay mipetraka any amin'ny avo, nefa miondrika mijery ny any an-danitra sy ny ety an-tany. Manangana ny malahelo hiala amin'ny vovoka izy ary manahatra ny mahantra ho afaka amin'ny zezika mba hametraka azy ho namany mpanapaka ny olony, mampitoetra tsara ny momby izy fa mahatonga azy ho reny zaza hifaly. Haleluia, amen.
ivavaka asika ry andriamanitra be famindram-po misaotra anao zay fa ny fahasoavanao nato zao anay ka afaka mivelona miteninao sy ny finoananao zay miteranao zay tompo mankalaza mame voninahitra ianaranao fa mendrika anao tomponay zany tompo mpanoty zay mamindrafo aminay ary mamelany elokay vono fahatsonay feno ifananao masina zay tompo andraisanay ny teninao ka hiasa mahery aty anatinay aminaran'i Jesosy Kristy mpanavitra anay naovanay zany mivavaka izany amen. Ravana malala mofinainao antsika miteny ity dia hitanao amin'ny bokin'ny asan'ny apôstôly. Asan'ny apôstôly toko 2 ny andiny voalohany ka hatramin'ny 4 mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ary noho ny tonga ny andro Pentekosta dia teo amin'ny fitoerana iray izy rehetra. Ary nisy feo tonga tampoka avy tany an-danitra toy ny rivotra mahery mifofofofo ka nanenika ilay tranon'ny angonany. Ary nisy lehilahy maro mitarehina afo niseho taminy izay nizarazara ary nipetraka tamin'izy rehetra isan'olona izany ary samy feo ny fanahy masina izy rehetra ka dia niteny tamin'ny fiteny maro samihafa araka nampitenen'ny fanahy masina azy. Amen. Ray masino manamasinana ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala ao aminao trano ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy ilay naniraka ny fanahy masina. Ny ofinaina novakina tamintsika teo asan'ny apôstôly toko 2 andiny voalohany ka hatramin'ny 4 tantara milaza ny latsan'ny fanahy masina tamin'ny andro Pentekosta. Ny fahatongavan'ny fanahy masina fahatanterahany teny nataon'i Jesosy Kristy. Zany riavana. Fahatongavan'ny fanahy masina dia izao fahatanterahany teny nataon'i Jesosy Kristy. Taloha ny akaran'i Jesosy tany an-danitra dia nanafatra amin'ny mpianatra izy mba tsy hisaratsaraka sy tsy hiala ao Jerosalema mandra-pahatonga ny fotoana izay amparezana azy ireo amin'ny fandatsahana amin'izy ireo ny fanahy masina. Tanteraka tokoa zany filatsahan'ny fanahy masina zany tamin'ny andro Pentekosta. Raha miangona atao Jerosalema izy ireo, izay rehetra teny nataon'i Jesosy dia tanteraka avokoa satria maro izy. Ny fahatongavan'ny fanahy masina dia izao natao an'ny olona rehetra, natao an'ny olona rehetra. Rehefa niangona sy mivavaka izy ireo, ankalaza ny Pentekosta dia eny tamin'ny rivotra mifofofofo sy niseho tamin'ny lela mitarehina afo ny filatsahan'ny fanahy masina izay nirahany tompo ary nirotsaka tamin'izay rehetra vory teo. Arak'izany ny fanahy masina dia omena ny mpianatry ny tompo rehetra izay miandry sy mino ary manana ny teny zany na iza na iza. Isika mpiondry rehetra koa dia manana anjara amin'izany. Ka dia izany mangatà fanahy masina. Ny fahatongavan'ny fanahy masina dia izao mampiasa ny olona rehetra. Zany koa ry havana malala. Rehefa feno fanahy masina izy rehetra dia niteny tamin'ny fiteny maro samihafa araka izay nampitenen'ny fanahy azy ireo. Natalanjona izay nandre azy ireo izany. Manomboka teo ny fitoniana filazantsara ela amin'ny firenena sy fiteny maro samihafa. Mampiasa ny olona rehetra izay asan'ny fanahy masina fa tsy mampitonana Paoly. Izay rehetra nandray fanahy masina tamin'ny fomba maro samihafa, batisa, fanokanana mpandray, ny mpiandry, ny mpitandrina, izao tonga hiasa mandrakariva araka izay ampiasain'ny fanahy masina azy. Sainy zany ry havana, raiso zany ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra noho ny mofinaina nomenao anay izay milaza ny fahatongavan'ny fanahy masina, milaza ny fahatanterahany teny nataon'i Jesosy Kristy izay nataona ny olona rehetra ary mampiasa ny olona rehetra. Tompo, mivavaka anao izay ao amin'ny asa fanompoana nandrenao ny tsiraray ho amin'izany, mba efa be mandrakariva amin'ny antsonao, hanana faharetana sy fiaretana amin'izany, ka hijoro vavy lobenao amin'ny fahazotoana sy ny fotoana rehetra anoina ny voninahitra ao, ka hiasa mahery amin'izany ny fananao masina. Sitrany tompo ireo marary mila ny vavakay, ianao no hiasa amin'izy rehetra, anala ny rofy, ny sento, ny fangiry fireny. Tompo, amparezo ireo manamanjo, toandro Maria Sokola sy sahirana. Hita inao ny fiazakazany rehetra indray amin'ity ity, eo mba ny fitahinao, mba ny fiarovanao amin'izay rehetra ataonay. Dia hita io ny firenenay. Ny vavakay
dia ataony aminaran'i Jesosy Kristy mpanavitra sy mpamonjy anay nampiandrinay ny vavaka manao hoe ranay eo izay ny an-danitra ao masina anie ny anaranao ho tonga anie ny fanjakanao atao any sitraponao ety an-tany ho tahaky ny min-danitra mihona an'io izay arina sahaza ao anay ary mamela ny elikay tahaky ny namelanay sy miroka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raha isa fotoana riavana malala izodrana tolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy Andriamanitra ny faharita sy ny finoana ny ampiray hevitra anao araka ny Kristy Jesosy bosainy raisy vavy iray ny rano mankalaza Andriamanitra rain' Jesosy Kristy tombontsika hatramin'izao ndraika ho mandrakizay amen. Teo n'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary fanahy masina amen.